fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famondram-po no ny ahalehibe ny fitiavana izay nitiavana antsika, na dia ny fony mbola mahatonga fahadosoana aza isika dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy, ary niarana tsangana isika ka niarana petrana any an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Efesianina 2:1-7 Alakamisy 2 Janoary 2024, fifaliana ny tafahoana ary ava-malala tafaraka amin'izao taona vaovao izao. Rarina ny ahatonga ity taona ity, ho taona zina ho amin'ny fiainantsika tsirairay avy, zina eo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra, zina eo amin'ny asa aman-draharaha, ho zina ihany koa amin'izay rehetra ho tanterahana sirina atao. Andriamanitra ne hombantsika sy tahantsika. Tombontsoa lehibe ambony no men'Andriamanitra antsika satria atolony antsika izao taona izao, mbola ahafahantsika koa manavao ny fanandramana miaraka aminy. Tombontsoa ambony izay ihany koa no lohateny rahantsika mamakafaka androany. Tombontsoa ambony izay atolotr'Andriamanitra ho an'ny olona mananaina ka afaka mieritreritra. Inona no ambarana izany amintsika? Ny tenin'Andriamanitra rehefa novakiana sy narahantsika teo dia milaza amintsika fa misy fanandramana, misy famindram-po lehibe atolotr'Andriamanitra ho an'ny olombelona tsirairay avy. Izao ilay fanambarana fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famindram-po noho ny fahalehibeazan'ny fitiavany, izay nitiavany antsika, na dia fony mbola maty ny fahatsoana azy sika, dia nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy. Tombontsoa lehibe zany ry hava-malala, satria na dia diso ary isika, na dia tsy marina ary isika, dia omen'Andriamanitra tompon'andro, tompo-potoana ahafahantsika manolotra fiainana indray ho amin'Andriamanitra, mba ahafahantsika koa manana fanantenana miaraka amin'ilay famonjena natolotr'Andriamanitra. Izao no fanambarana sy toen'ilay fanambarana teo. Nahavelona antsika niaraka tamin'i Kristy ary niarana tsangana isika ka niarana petrany ho any an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Raha fezina dia izao, nanolotra ny fiainan'i Jesosy ho fanavotana ho azy ho anao. Nanolotra ny fiainan'i Jesosy mba hanananao fiainana mandrakizay. Ireo izay makasitraka ny sorana ataony ihany anefa no afaka mandray izany. Ka irina androany, raha ampitso, raha afaka pitso sy ho amin'ny ho avy rehetra, dia handray izany mandrakariva ianao. Andeha hivavaka isika satria amila apetraka ao amin'Andriamanitra ny fiainantsika manomboka eto. Vavaka isika eto. Isaoranao Tompo satria nomenao tombontsoa izay mbola hiaraka tamin'ity maraina vaovao ity. Taona vaovao ihany koa nidiranay, enganeo taona anaovana fanandramana lalina iarahana aminao izany, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.